salama riaba, salama rieni, salama shuki saiko, salama yabi kwantika anganjumbang, mivazuza, ufaita lavu, nitelevizu na malagasi, amzo woto nzuari, mangasa na reo hangara kutivau votu ya cha mtifara. Tuntuli nifana tanzate, na roo nkafatika tivau vau amti anduani ti, usu kafangi anduani, tula kandre tisa mnilapa nifana tanzate, na tifiadi yang tupnda kani Afrika nitaranza judo, fire nengru amtele pulru mandrayanzar, harumandirati efata anduwa ngatantira hangzai, vuni niro pikarakara, araktiv valande sakana tairota amin'ny mpanao gazety omalika ikantona nevorson romitasta tsipriezay atleta ronjato avy amin'ny firenena roa amin'ny telopolo no anjanjara amin'ny tifidina tobodaka ny afrika taranja judo squad senior andian faraky mifapolo ity izay atao etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mamasina ahitana judoka dimy amby roapolo amin'ny zato eo amin'ny squad lehilahy raha toka dimy amby fitopolo eo amin'ny squad vehivavy vonan'ny federasiona malagasy ny judo ary nankasitraka ny fanjakana malagasy tamin'ny fanampiana amin'ny fanatotosana izao fifanagoavana eto afrika izao raha tsisy angazomany fanjakana aloha dia tsy tanteraka isaorana manokana mihitsiny ny fanjakana malagasy ny filoham-pirenena ny gouvernement izay nanampy be mihitsy satria amin'izao fotoana izao a dia mbola mikatona madagasikara tsisy olona afaka tonga aty madagasikara dikan'izay tsy maintsy narana daolo ny protocole sanitaire rehetra ahafahantsika mandray ty championnat d'afrika ty izay natao koa tamin'ny matchin'ny barea sy côte d'ivoire iny tena sarotra le izy fa ny zavatra nampagaga déjà sambany tamin'ny tantarany judo aty afrika betsaka mpanjanjara ny amin'ny eo amin'ny firenena zany ity zany no championnat d'afrika betsaka indrindra ny mpandray anjara ma amin'ny firenena tsy ivina fampikatroka iny ambin'ny folo mianada no isy olo tena ny madagasikara amin'n'ity fifananana ity izaho kosa tika le hilitry amin'ny feongazety tateriny gazety vora aiteto andrany tamin'ny televiziona malagasy ty ray mpianakaviana voalaza fa nanao herisetra izay niparitaka tao amin'ny tambazotra serasera eo avao koa ty tatitry nataon'ny banky iraisam-pirenena tamin'ny lafiny ara-tsosialy na ara-toekarena eto madagasikara ankoatra izay tragno may tany ivohipeny ro tanteriny nalitsora andriamasinoro eo amin'ny sarin'ny fanira andriamanina sy jakira kotomanga taratra taterin'ny mpanoratra fa nitolobatana teny amin'ny polisy ilay raim-pianakaviana nanao herisetra tamin'njanany raha ny fantatra somary madiditra ilay ankizy efa indimin'nyova sekoly ary matetika voantso any ampianarana ny rainy tsy nahatsindry fo ity farany ka ny afara tamin'ny darika sy vono tany tomasiny vehivavy idimy amin'ny valopolo taona niara-ny fanolanana vahobe etsy an-danin'izay mbola karohany ireo kadra enina ambin'ny folo nandositra tany farafangana ankoatra ny fandraisan'ny madagasikara ny lalaon'ny losy telo amby roapolo sy roa arivo ho tanterahany eto amintsika ihany koa ny fivorin'ny filankevitra iraisam-pirenen'ny lalao na ny cig aora vohipeno tanàna iray manontolo no levon'ny afo taminato anohany amin'ny dimampolo sy roanjato tapitrisa ariary ny tetibidin'ny vahavoazana any farafangana kosa voasambotra ny lehilahy iray nitondra gony nisy taonam-paty misa fito amby telopolo malaza madagasikara nankatoavy ny loolona ny lfi taona raiky amby roapolo sy roa arivo tapitra ny fitoampiasan'ny ambasaderan'ny fédération de la russie eto madagasikara fito taona no niasan'andriamatoa stanislav akmedov teto amintsika inona ny vaovao tsy tafarina ny toekarena raha tsy hamafisina ny ady amin'ny kolikoly hoy ny avy eo amin'ny rcdded fivadiam-pitokisana sy fanaovana osoka namoahan'ny polisy pirenena taratasy fampandrenesana fampisamborana randriana antenaina jean houdan tamin'ny fiandohan'ny ity volana ity nisy nampandreny momba ny fahitana azy ny fianakaviana lasibatra tamin'ny nataony any amin'ny distrika ny oso no misy azy free news nolavin'ny filankevi-panjakana ny fitoriana napetraky ry rivorakoto vao momba ny fikitiana ny tetibolan'ny antenimerandoolona fitantana mbola sy kaonty mbola tsy ampy ny expert comptable eto amintsika enimpolo amin'nyzato nisan'izy ireo manerana ny nosy fitaterana zotra alohan'ny fety tsy antenaina ny karama raha hoarina amin'ny tamin'ny taondasa mitaraina ihany koa ireo mpanao varamandeha mankany amin'ny faritra gazetiko taterin'ny mpanao gazety fa manana andraikitra amin'ny ady amin'ny kolokolo ny mpanao gazety hoy imbika anankile
Ny tombo telopolo isanjato ny vehivavy tonga niteraka teny amin'ny hôpitaly be felatanana taorin'ny fiboana raha ny vaovao navoaka ny 13 Desambra teo tamin'ny tambazotra iray ny mpanoratra. Sairana ara-pivelomana ny 5 isanjato ireo vehivavy niteraka tao. L'Express de Madagascar. Tao anatin'ny adiny iray no namalian'ny Prime Ministra Njay Christian ny fanontanian'ny depute. Lohahevitra fito no nentin'ny aro ny fanapahan-kevitra isantsokajiny no raisin'ny governemanta malagasy. Fahasalamana. Nisy ny fanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny AFD sy ny Institut Pasteur de Madagascar. Famatsiam-bola ho amin'ny ady amin'ny aromontana ny votoatin'izany. Mianaka amin'ny fampiasana ny internet eto Madagasikar. Mahatratra 5.5 tapitrisa ny olona mampiasa ny internet mobile amin'izao fotoana izao. Tanterahany eto amintsika ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika amin'ny judo. Manomboka androany hatramin'ny 20 Desambra izao. La vérité. Nanatitra ny taratasy manindry azy hiasa eto Madagasikar ny ambassadeura vaovao ny Corée du Sud. Vokatry ny coronavirus. Malagasy efatra tsira tapitrisa no ianao anaty fantrana lalina raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena. Hitony sabotso avy izao ny fitsarana miaramila ho an'ireo olom-pirenena malagasy tsy nahefa izany tao anatin'ny fotoana voatondro. Voasazy hanao asantery vozony ilay lehilahy nanao fanodikodinana zaza tsy ampy taona miisa roa tamin'ny taona 5 roa arivo. Teny Antaninandro Sainte Marie kely no nisin'izany. Midi Madagasikara. Nankato avy ny senatera ny LFU 20 roa arivo. Fahasalamana. Naneho ny fahavonoana ny amampian'i Madagasikara amin'ny fanaovam-baksiny adina amin'ny coronavirus ny Banque Mondiale. Tsipahan'ny Malagasy rugby ny fananganana parking hivarotana fiara manoloana ny kianja maki eny Antotapenaka. Mety hanakana ny homologation an'ny kianja io izany. Championnat d'Afrika ny judo, Malagasy dimy no hiakatra tatami androany. Le nouvelle, tsy manohina ny fiantsoana azy teo anatrehan'ny commission d'enquête an'ny Sénat ny talé général teo alohan'ny imprimerie nationale Jean-Angèle Sandrandriambovonjy. Ny momba ny doublant tao anatin'ny lisim-pifidianana no votoatin'ny fampiantsoana azy. Eto andrenivohitra, mitentina roa faingo 4 miliara ariary isan-taona ny fikojakojanan'ny lakandrano rehetra. Toetry ny andro, hihamafana ny andro any amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Hahatratra 8.3 degré Celsius izany amin'ny atoandro. Titandrazana, taterin'ny mpanao gazety fa tratra ny kiesia iray nangalatra vola anoany amin'ny 500 tapitrisa ariary tao amin'ny trésorerie générale anotoliara. Natolotra teny amin'ny bianco ny fitorina azy. Fenitra ara-pahasalamana amin'ny seranam-piaramanidina fa hahaenina 50 Afrika hahazo ny fankatoavana ara-pahasalamana Airport Health Accreditation ny seranany vato. Iny vaovao, Thomasina, Braoana transitaire iray any ampasy mazava no nitafiana jiolaro, vola 50 tapitrisa ariary no lasan'izy ireo tamin'izany. Antsiranana, ho saziana mafy ireo rehetra tsy manaja ny geste barrière ifehezana ny fianakan'ny COVID-19. La Gazette de la Grande Île, taterin'ny mpanao gazety ny fitaraina ny mpanjifan'ny orinasa Jirama any amin'ny tambazotra Tserasera. Tetikasa Rocade Est Nord-Est, vita ny 5.8 isanjato ny asa, miantso ireo rehetra voakasiky ny fandravana fotodrafitrasa amin'ny faritra iny, ny ao amin'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy mba hanatona ny tomponandraikitra. Misa 100 arivo tamin'izy ireo no tsombolana azo ny vola fanomerana. Gazety izay izany, Fohipeno, mpanao solaira iray no nitarika fahamaizana hatramin'ny 300 isa, olona 500 mitsomanan-kialofana. Sambava, mpampianatra iray no nahabevoka mpianatra ao amin'ny klasy fahaenina, niezaka nanafina ny filana ara-nofo nataon'ny laharamose ihany ilay zazavavy ary nisy fotoana efa nilazany taminy ny zava-misy saingy tsy niraharahin'ilay mpampianatra, hoy ny mpanoratra. Nandray nandraiky ny polisim-pirenena Sambava ary nanokatra ny famotorana. Jejo, tontolon'ny filma malagasy, samy marary na Irazoary Malkila na IBB Eme mpanao tantara tamin'ny RNM sady mpilalao horonan-tsarimihetsika ihany koa.
Wangam tapani ati munustika baofangam piang rofena kavesa hirang arapi velumanga mi farce andruile andangume fangam piang tusuke vunziangi ang tangam distrikani ambuvumbe andrui izaifera miasan ministera ntwekarena no fitatanambula merakam ni peramambunant ksultena televizion malagasy angamvumbe andrui mtas tantsipriezay fenakavina ro rio svitola no mas tusuka vunzena mitetina ro ahetsy ariariavy fanapina avy ministera ntwekarena sy fitatanambola izao ary toanan'ny mpinidy vola fianakaviana miara-miasa amin'ny mpinidy ireto nazo tombontsoa ireto ato amin'ny faritra Androy tanjona ny fifampinjovana amin'ny samympiarabelona amin'ny dekire ity ty fanaova ady tosika vonjaigny natao hoe le fahiviliana a sakafo hatezay ny anakay hatezay ady fiaigna efa tena mijaly tsy hay hanana zao lefa ty fiavy arahonany zao ty mahasambatsy anay magnampana fagnampiagna tosika vonjaigny atoy za sambatsy zahay hanany zao le iety viliana ay hanagny tena balahazo hany anakay tena mijaly le tena manao fisaorana ireo ambony fanjakagna ambony mba magnanao fagnampiagnanay fa zahay tena mijaly anao tsy ireo ro mandrobaka anay le mbola miampy fanomezana kit solaire izay ahitana panneau batterie ary jiro izay mandeha avy amin'ny herin'ny masoandro hanazava sy hanamaivana ny fahasahiranana andavanandro marina fa aloha tsikelikely ny vidin'ireo fitaovana ireo mba hahafana manome ny hafa ihany koa lafim-baovao hafa hisitraka rano fisotro malio ty distrikan'ny ambanja nao distrikan'ny ambilobe niavy ny tokana ireo fodidravitra asaireo ty ministryn'ny rano fanadiovana sy fidiovana ary antsika miaraka ireo vaovao ireo vahoaka misa 800 ny fokontany roa antsifitra sy be mangaoko anatin'ny kommune ambanivohitra ny Benavony amin'ny distrikan'ny ambanja nahazo rano fisotro madio ny tokanana borna fontaine misa 20 izay nozaraina amin'ireo fokontany ireo fa matsiandrano fisotro madio azo avy amin'ny telotonta ny kominina andaniny fiarahamombona antoka elvetansy ankilany ary ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny rano fanadiovana sy fidiovana ao anatin'ny fampaharetana fotodrafitrasa fanolorana rano fisotro madio ho an'ny vahoaka ao anatin'ny velorano faharoa misy ny paikady ministeran'ny rano fanadiovana sy fidiovana ny fametrahana fiaramiasa amin'ny tsy miankina sy ny fanjakana ao anatin'izay dia hitantsika modely ny eto antsifitra fokontanina tsifitra kommune amin'ny Benavony ary efa mpiarina miaraka amin'ireo mpiara-miorinantoka izy izany amin'ny manerana Madagasikara fa tsy eto amin'ny distrikana ambanja ihany nahitana vokatra tsara izy io satria raha ny teo aloha roa taona fotsiny ny faharetan'ny fotodrafitrasa izay apetraka izao dia misy efa mihoatra amin'ny folo taona zay ny fampiarana an'izay fiaramiasana amin'ny sehatra tsy miankina zay ary zay no izahana aparitaka maneraka Madagasikara amin'ny toerana indrindraindrindra izay mbola tsy misy mpantana angeza mariana fa mifanindra an-dalana amin'ny paikadin'ny ministeran'ny rano ary ny paikadin'ny fanjakana ny fanatanterahana ny asa fa indrindra ny fanohana ny mpiaramombonantoka amin'ny ministera amin'ny fanomezana rano fisotro madio manerana ny nosy isitraka rano fisotro madio manomboka izao ny vokany ambilobe fa voavavy koa ireo olana raha teknika tamin'ny tsy fampiany herinaratra ho fampiodinana ny tobo fanadiovandrano teto Davoka Tsantsa famatsiana ny herinaratra no anisan'ny olana teto ambilobe tonga izay mijery hoe tena tanteraka tokoa va ilay fametrahana ny transport teto izao eo ny ramatoben'ny tanàna andriamanitao gouverneur niara nijery hoe efa mandeha zany ilay famokarana rano tsy tapaka izy io ary manomboka izao dia tokony efa hisitraka rano fisotro madio tsara ny mponina ny ambilobe ravo arak'izany ireo tompony andraikitra ny toerana fa ho voavaha amin'izay ny olana ny vahoaka izay nanahirana azy ireo tamin'ny tsy fisiana rano fisotro madio tatapitanana ny ambilobe hatr'izay tsy namberana roa ambilobe dia karano tsy rano madio zay fa nahazo rano fisotro madio zany zay amin'izao ampatoko ny fety zao dia cadeau de noel moa ny filazantsika azy to marina fa ny jiramano hiandraikitra ny fitantanana ny ti rano fisotro madio ho an'ny tanàna ny ambilobe ity ho fagnatsaragny ty birao fiasan'ny fitaliavamparitry ny asa mpanjakagny na ho asa agny amin'ny mbatomena fanaratsoa leta fapetraka ty vadivoditra fagnorenana io fodidrafitrasa io televiziona malagasy agny fanaratsoa romitasy tantsipria izay toerana iray manomboka izao no ikarakarana ny antota taratasy ho an'ny olona rehetra mitady rara eo anivy ny fitaliavamparitry ny asa ny fampananana asa ny asa mpanjakana ary ny lalàna sosialy matsiatra ambony
avondrinao amin'ilay braovaovao ao Ambatomena, ny sampandrarahan'ny asa, ny fampananana asa sy ny asa mpanjakana ho fanatsarana ny fomba fiasa. Ny brao iasanay koa moa raha teo a dia iarahantsika mahita sy mahalala fa somary teritery ihany irariana ny fitohizan'ny asa hatramin'ny farany. Aharitra telo volana ny asa fanamboarana ka ny orinasa soa no hanatanteraka izany. Fahombiazana ho an'ny asa mpanjakana sy ny sehatra tsy miankina no andrasana amin'ny fahazoana izao fotodrafitrasa izao. Mbejano agny fanaratsoa vao dia amin'ny vaovao magnaraka toy ao tagnaty hery taogno ny joroan'ny brigade féminine de proximité fanaratsoa lefa fitaraigny miisa 820 sy 800 ty voaray amin'ny mahakasiky ty hery setra mahazo ty lahilahy nao ty ampela harajonarson enarandranarson romitasy tandindiny izay miompana amin'ny hery setra mifototra amin'ny mahalasy vavy VBG no tena isan'ny andraikitra sanin'ny brigade féminine de proximité BFP. Ao anatin'izany dia tsy azo atao ny mampanaiky ny vady hanao firaisana raha tsy sitrapony. Eo amin'ny lalàna zany io vady io a rehefa tsy manaiky ny anankiray amin'ireo hanao fiarahana dia tsy tokony ho terena zany a ny anankiray satria voararan'ny lalàna zany zavatra zany a mivadika fanolanana na herisetra ara-pananana izay zavatra izay. Isan'ny voankasika matetika sisehon'ny fanolanana ny any anivon'ny fokontany ny sekoly kanaovan'ireo BFP asa fanentanana noho ny resaka valana aretina COVID-19 nefa dia tsy nitohy ny fanentanana. Dia efa nataony fanentanana zany a ny nataony amin'ny fokontany ny sekoly rehetra eto Fianarantsoa. Be dia be ny fokontany izay nandalovana nanaovana izay fanentanana izay ary andraikitra ihany koa ny manasazy misy zany ny karazana insivilité ary mamaha ny olana izay tonga eto amin'ny toeram-piasana zany. Dimy karazana ny herisetra, eo ny herisetra ratsaina, ny fikasia tanana, ny herisetra rabolo, indrindra koa ny ara-pananana ka ity voalaza farany ity tsy misy raharaham-pihavanana fa miakatra fitsarana vetrany. Ny BFP mpasambazaha dia 820 ny 20 sy arivo ity. Matety pitranga ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao ity herisetra mahalahy nao ty mahampela. Nisy araka izany ty fandraisan'ireo polisy pirenena any an-dapa fa andraikitsika nanao fanentanana tena anivon'ny sekoly anantoerana. Zalay Majana sy manana azy Fredy. Tsy mionono amin'ny fisian'ilay tambazotra miaro ny zon'ny zaza efa mipetraka ty an-dapa ireo mpitandro filaminana fa mbola nidiny ifotony. Mitety sekoly mampafantatra ireo mpianatra ny tsara tokony ho hain'izy ireo mikasika ilay herisetra sy ny tontolo manodidina azy. Aza misalasala anareo mandeha amin'ny biro sesoany amin'ny komisaria na amin'ny gendarmerie na amin'ny sefokontany volahindrotra hoe amin'ny tompona ndraiky na mpampianatra anareo zay izy na mpampianatra anareo anareo afaka mavory amindreo misy raha karaha ty mavoa zahay na antragonareo io na amin'ny ekoly. Nisy ireo fanontoniana nanitikitiky ny mpianatra teto. Leoly raha ohatra tamin'ny numera izy numera ue de 13 vady crema raha ohatra viol inceste remandreny manambady zanaka nambara koa ireo zon'ny zaza izay tokony hajay ny rehetra. Nampiady tadidokanga ihany koa ireo mpagnabe sy mpitandro filaminana mba hampahomby ny ady. Tetika say filoham-pirenena ity sitrahan'ny tanàn-dehibe eto Madagasikara fahazavagny isan'ny sitraka izay ity distrikan'ny Manandrina ka ty orinasa jira maro ny andraikitra izay. Jean Emile Menjanahary onjavony miarana. Mandritsy lavy loha amin'ny tsifandrem-pahalemana noho ny fanafian-dahalo matetitetika ny kommune Ambovimbe Centre renivohitry ny distrikan'ny Manandrena. Herinandro lasa izay dia omby telo no lasan'ny dahalo teto an-tampon-tanàna. Hanala ny ampahany betsaka amin'nyity tsifandrem-pahalemana ity ny fahazahoan'ny distrika Lamplede Cobra 20 avy amin'ny filoham-pirenena amin'ny alalan'ny ministeran'ny angovo sy ny akoran'afo tantana ny orinasa jirama. Ny tetika izany filoham-pirenena dia hoe home fahazavana ny tanàna rehetra manerana Madagasikara. Dia tao anatin'izay tetika izay no nandraisan'ny ministeran'ny energie et hydrocarbure izay ministeran'ny mpitantana anay a ary miaraka amin'ny orinasa jirama nametraka ny atao ny projet hoe un jour
une ville. De anisany renivohitra nahazo tombony tamin'izany ity distriktany manandrina ity. Nandray izany ny prefenambositra Rakotomalala Richard sy ny governoran'ny faritra Amoromania. Sotra, mankasitraka anandrimatofolo sy anareo ekipa ao amin'ny jirama amin'izao tetikasa fanomezana fahazavana ho an'rehetra izao satria dia misitraka izany ny faritra Amoromania izay andriketako any dia avy atrany dia napetaka manerana ny renivohitry ny commune Ambovibe Centre ireto jirled cobra ireto antenain'ny vahoaka hampandry fahalemana azy. Lafiny fampianarany fa miomana amin'ity fampahafantarana amin'ity mahay azy ireo mpikaroka malagasy eto amantsika izay hiavohitra mandritra ity fihaonana iraisam-pireneny izay atao any Barakadimy Toamasina Tanjony ity mba hanana ny voka mpikarohany mampiavaka antsika misehatry ny iraisam-pirenena. Tsy toaina Rakotarovonjy ro mitaritra tany tipiria izay. Loha hevitra 70% no ho velabelarina sy hedekevitra ifanankalozana traikefa eto. Ny eto an-toerana manatrika ny any ivelan'ny visioconférence mahasahana lafiny maro ireo lohahevi-pikaroana ireo ho an'ny mpikaroka malagasy ny mampiavaka ny Madagasikara no horesahany. Magnano communication anankiroa, misy communication affiché raika dia communication orale raika makasika ny mangrove na alambahona moa zany volagnany ananjy aty amin'ny faritra antsinanana agny Sainte Marie zany dia fikarohana no atao. Dia mitondra tombontsoa betsaka be aminahy le participer comité colloque ity satria misy réseau mitsangana zany. Eo le mpikaroka tsotra fa eo koa zany le mpikaroka makasika an'le alambahona na alahonko mitovy aminahy. Taridalana siainga vao hirosoana amin'ny tena fikaroana hipaka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no hifanentanana eto. Miorina amin'ny hay tsara sy hay vao, innovation, excellence, ho famaritana ny mahizy azy ny mpikaroka. Ninninona ataonao raha mikasika zavatra international anontaniana foana ianao hoe firy ny asindexanao izy io tsy azo andaingana. Ino mampiakatra an'le hoe firy ny publication au niveau international nataonao ary firy ny olona nkôte azy? Ianao mety manana publication zato fa tsisy olona nkôte mihitsy satria bady zay azy tsorona fa misy koa natao hoe siansa ratsy. Misy zany ary tsika hiezaka mba le esprit d'excellence moa. Teto amin'ny université ny Toamasina no nompoiran'ny hevitra hatao isan-taona izy ity manomboka izao. Voalohany zany a zao colloque international zao atao amin'ny université ny Toamasina, izy eo dia tafiditra tsara anatin'ilay politika narafitra tamin'ny projet de développement institutionnel amin'ny akisa voalohany, zany hoe fampiroboroboana ny asa fikaroana ara-tsiansa atao anatin'ny université miaraka amin'ny université ravavy rehetra maneran-tany. Ny volana aogositra no nanomboka ny fanomanana ity fihaonana siantifika iraisam-pirenena ity. Ny komite siantifika iombona ny mpikaroka avy any ivelany sy eto an-toerana no mandavorary azy. Nomegny fiofagnana tagnaty roa andro ireo chef japa tagny amin'ny siskony Tsiombe izay ninday ty lohahevitsy hoe back to school izay ro tanteraky nreno ty fiaraha-miasa amin'ny ministeran'ny fanabazam-pirene inao ty UNICEF inao ty ministeran'ny fanatanjahantena. Raymond Jean Narcisse, TV Matsiombe. Ho famerenana ny ankizy eny an-tsekoly dia nomena fiofanana manokana ireo chef japa atao anatin'ny distrika ny Tsiombe. Atotos ireo rehetra ireo noho ny fiaraha-miasa eo ministeran'ny fanabeazam-pirenena asy ny UNICEF izay tantarahiny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena amin'ny alalan'ny lohahevitra iray hoe back to school. Aorian'izao atikasa zao moa zany a dia isy ny fidinan'ireo chef japa 5 ny fotony anao ny fanentanana makasika an'izay famerenana zaza an-tsekoly zay. Isy ihany koa ny fampandraisana anjaran'ireo zaza makasika ny fifaninanana sary sy fifaninanana sombitantara zay a ao anatin'izay activité back to school zay. Natao ty activité back to school ty mba hamerenana ny ankizy any an-tsekoly manoloana ny COVID-19 zay nahazo ny firenena tamin'ity taona ity. Io dia fiaraha-miasa miaraka amin'ny direction régionale ny jeunesse sport sy ny DREN Androy. Aorian'izao atele izao dia hisy ny fidinana ifotony hataon'ireo chef japa ireo hanatanteraka fanentanana eny amin'ny sekoly rehetra mba hamerena ireo ankizy nitsoaka andaharana. Tao anatin'ny ro andro moa no nanatanterahana izao fampifanana izao ka tompony ndraikitra tamin'izany ny avy amin'ny DREN Androy sy ny direction régionale de la jeunesse et des sports.
Bejanong zay tutul ni fan penarang zay vau hu fanga tatarang TV nan filuha ande radzuel ngam ti fanga tarang tutul ni fanga beyaz angelena nulse W misa dimampul waiti EPP beku mid di gouvernoran farta mena be Isabel de Celestina Andre Marson. Table bond dimampulu isa no natutu ni gouvernoran ifatra mena be rana mal ni fanga taniro raymanjin piana chantena nsatia. Misy amin'ireo mpianatra miisa 800 ato amin'ity EPP Bemkidzi ity no mipetraka ambany. Tsy maintsy manday andraikitra izay hitandrika azy ny governeran'ny faritra Menabe zany a, sady ihany koa ho fanatanterahana ny vilan'ny filoham-pirenena mba hanana ny zanaky malagasy fanabeazana tsara sady mirindra. Namaly ny etaetan'ireo mpampianatra fram ny talepatry ny fanabeaza pirenena ato Menabe nandritra ny fisaorany an'Andriamatoa governora. Enikajy mboninahitra tokoa izahay ao amin'ny fanabeazam-pirenena amin'izao fahatongavan'ny table ban zao dia hoy izahay hoe misaotra makasitraka mankatelina. Raha makasika ny recrutement ny mpampianatra fram reto efa eo ampandaminana azy zahay. Tsy jerena amin'ny mahambany vohitra azy ity sekoly ity hoy ny governoran'ny faritra fa ny hanatsara ny fanabeazana atao amin'ny faritra Menabe no tanjona ary nisaotra azy tamin'izany ihany koa ny ray aman-drenin'ny mpianatra. Nanolotse fitaovany ara-panatanjahantena ho an'ny Drain vakina karasy ty consulta de monco ho fampirisihany sy ho fampahirezana ireo mpianatra ho tia fanatanjahantena. Televiziona malagasy any Antsirabe. Nahazo ny anjara fitaovana ara-panatanjahantena avy amin'ny consulat de monaco ny fobepatry ny fanabeazam-pirenena vakina karatra. Ilaina tokoa ny fampitaovana toy izao mba hampakatrana ny lentan'ireo mpianatra eny anivon'ny sekoly. Zany hoe mba ho performant kokoa zany reo mpianatra ireo andeha anatin'ny sport scolaire zany dia mba hoe zahana mba hivoaka sy ho jerena akaiky mihitsy izay resaka sport izay, satria fantatsika fa ny filet de sécurité ane ny fahaizana fa ny tena fahalalana dia misy caution maromaro no mampiseho hoe mahatafita ny olona anankiray, ny vatana salama hoe ny saina matsilo. Samba ny nahazo fanampiana avy amin'ny consulat de monaco ny Drain vakina karatra. Mety ezika sy moa zany dia fanolorana fitaovana fanatanjahantena izay efa natomboka eto amin'ny consulat de monaco efa 10 taona lasa. 50 zany izy ity a, ary faritra anankefatra no voakasika teo aloha teo zany a, faritra Analamanga dia Itasy dia Bongolava. Dia tamin'ity taona ity a nanomboka nampijirinay tao anatin'ny toetsika ito ny faritra vakina karatra izao atrehantsika izao. Sekoly 50 no nisitraka ny fanomezana taty vakina karatra. Lafim-baovao hafa, mpisehatry miisa 320 ro niatriky atrik'asa ho fiarovana ity loza voajanahary tany amin'ny faritsy Antsinanana izay niarahana tamin'ny BNGRC. Nisy avao koa ty fanomezana fitaovana maro sambihafa ho ay ty distrikan'ny Amparafaravola nao ty soleranay vongo TV ma toa masina. Atikas nanatanterahana ny draftrasa nasionaly entina miatrika sy miarina vokatra ny loza voajanahary izay nandraisan'ny faritra telo anjara dia ny faritra Tsinanana, Alaotra Mangoro ary Analanjorofo nandritry ny 2 andro teto amin'ny miomio club eto Masina niarahana tamin'ny BNGRC novatsiny pneuda. Entina miatrika sy entina miarina amin'ny vokatry ny loza voajanahary dia resahana manokana amin'izany moa ny tondradrano sy ny siklona. Ny tanjon'ny atrika asa dia fanahoana kevitra ity fotiny a amin'ireo fomba hoentina miatrika sy hoentina miarina amin'izay vokadratsy ny loza voajanahary izay sy ny validation an'ireo zavatra izay nangonina ny atotakevitra nangonina tamin'ireo faritra telo ireo. Miisa 320 ireo mpisehatra nandray anjara andrasana amin'izy ireo ny antotakevitra avy ety fotony. Nisy ny fanomezana fitaovana ho an'ny distrikan'ny Amparafaravola sy ny distrikan'ny Soneran'ny Vongo. Mba ho fisoroany ity loza mety hitranga amin'izao ankatoko ny fety izao le nametraky paikady ireo tompona andraikitsa nao ty fokon'olo any amin'ny faritsy Betsiboka. Manoloana izay indrindra le nanentana ireo mpampiasa lalana amin'ny lalam-pirenena faha 4 ty zandarim-pirenena any an-toerana. Sotena ny televiziona malagasy any maivatanana.
Ofisoroana ny lozam-pifamoivoizana sy anatratrarana ny tanjona amin'ny fiatrehana ny fetin'ny Noely sy ny faran'ny taona irendoza. Dia nanentana ireo mpampiasa ny lalam-pirenena fahaefatra mba hitandrina ny komanda ny vondrotompilevo apatry ny jandarmaria eto Betsiboka, Colonel Ratovinandrasana Velson Julien, indrindra ao anatin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao. Ankalaza ny fetin'ny Noely sy ny faran'ny taona isika eto Orinina dia fetin'ny firenena malagasy ato ato manoloana izay dia ho maro fivezivezen'olona amin'ny lalam-pirenena fahaefatra io na ny miakatra ny midina satria fotoana idinareo amonjena ny isa-tokantrano zany amonjena ny fianakaviana izay any alavitra any. Manoloana izany indrindra dia manentana izahay zany ho an'ireo mpampiasa ny lalam-pirenena fahaefatra fitandremana amin'inona ty entana mavesatra diso be loatra ary ihany koa ny fandalana mafy izay isan'ny fosotra ahitana loza mpifamoivozana maro ho rany lalam-pirenena fahaefatra atao anatin'ny faritry ny vondrotompiliovan'ny Betsiboka no jerena. Ny aminy ady misy fandriam-pahalemana dia efa misy zadarma mipetraka amin'ireny toerana izay ahihina sy ny fanafihana. Aoka tsy hisalasala ireo mpampiasa lalana amin'ny vaovao azy ireo raha misy zavatra tsikaritra amin'ny lalana rehetrarehetra any satria izay no nametrahana azy ireny mba ho akaikaiky kokoa. Ireo mpampiasa lalana raha misy ny olana izay misy eo afahana izy ireo miantervenir avy hatrany. Nankasitraka sy nankahery ny fiaramientana amin'ny andro masom-pokon'olona izay miara-miasa akaiky amin'ny zandarimariam-pirenena ihany koa izy teto amin'ny fanaraha-maso ny lalam-pirenena fahaefatra sy ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Natao tany Morondava ty atrikasa fanatsarana ty tontolo iainana izay niarahana tamin'ny USAID haitao tamin'ny alalan'ny fampidirana ty lalàna agnaty dinamena be izay efa vita fanavaozana tamin'ny taona 1940. Fagnampazavana Isabelle Zoda Celestina sy Andre Marsan. Manana ny anjara toerana eo amin'ny fandriam-pahalemana ny dina izay novaozina tamin'ny taona 1940 iarahana tamin'ny fitsarana ambaratonga voalohany teto Morondava faritra Menabe. Avaozina izany amin'ny alalan'ny fampidirana ny lalàna ifehin'ny tontolo iainana izay iarahana amin'ny USAID haitao. Fantatsika moa fa Menabe dia faritra amorontsiraka dia zava-dehibe tokoa izay ny anamafisana an'izay fa misy koa ny atao hoe dina mikasika an-dranomasina izay hampidirina ihany koa. Anatiny io dinany Menabe io. Ny tanjona izany dia mba handraisany tsirairay avy anjara amin'izany hevitra hanatevenana n'io efa volavola. Dingana iray irosoana amin'ny fanatsarana ny tontolo iainana izao iny governoran'ny faritra Menabe raha ny saotra ny mpiara-miombona antoka. Tsy haiko izay hitokony andraikitra voalohany ety amin'ny faritra ny tsy hisaotra any ireo sehatra rehetrarehetra tamin'ny fanatotosana sy ny fampiarana izay dinamena be izay. Ahitana solotena avy amin'ny mpiara-miombona antoka fokon'olona ary fikambanana avy amin'ny distrika dimy avy ato amin'ny faritra Menabe miatrika izao fivoriana maharitra roa andro eto Morondava izao. Impoly eto andrenivohitra tsika tsy marigny ity tsaho mihely fa mitaky volabe amin'ny mpivaro tsy anosy be ty tompona ndraiky tsy mitsena ao anosy be etsakila izay le nanome fagnampahazavagna ty lehibe ntsena kakehitary vilasy hajara zafy ny mpiasa ro mitatsy sy tandinidiny izay. Tsy misy fangalana vola ohatra ny fitakina hetra tokony alohany ireo mpivarotra tsirairay neto anivon'ny tsena nanosy be araka nambaran'ny lehibe antsena. Dia tsisy afa-tsy ireto ihany a dia nitikia izay takina amin'ireo hetra takina amin'ireo mpivarotra voankazo sy legioma ary ny abonnement izay takina amin'ireo pavillon. Dia tsisy afa-tsy ireo ary ireo dia manamiry fahazaraina tika ara-dalàna. Ny abonnement indray moa dia misy resi ara-dalàna ary misy marivola mihitsy ny amin'ny abonnement. Ka noho izany raha resaka hoe motifa amin'ny zavatra fa efa mpiroroana nentina lehibe antsena angalana vola amin'ny mpivarotra eto amin'ny sibea dia atao angamba hoe sarotra ny atongavana amin'izany. Miisa efatra amby efapolo ny delege eto anivon'ny tsena nanosy be azo anaovana fitarainana tsara raha sendra misy ny olana hatreto anefa dia nambaran'izy ireo fa tsy mbola nandray fitarainana mahakasika ity resaka miely amin'ny tambazotra antserasera ity izy ireo. Tsara mpahafantaratsina antsika fa reo delege tamin'ny masonareo reo a dia delege voafidin'ireo mpivarotra ireo avokoa. Delege zany no antony voalohany hoe misy zavatra mitranga ohatr'izao nareo ny solotenana inona ny atao zavatra mampagaga anay a tsy misy na mpivarotra iray azy hatramintsika miteny zao miteny taminay delege rehetrarehetra hita masonareo reo a mba nisy nytarena taminay hoe tereny zay a rahona ny lehibe antsena zay a andoa vola fa raha tsy manome vola azy ono dia hidina ny tsena. Tsy misy teto anosy be tompoko zany hatramin'ny masona androany zao.
ho entitra araka izany ny lehibe antsena amin'ireo olona mini manao fanenjika anjehana diso. Eo amin'ny tontolo ny fambolegna mba ho fampiroboroboagna ty sehatry fambolegna amin'ny distrika ny Bealanagna le nagnentagn'ireo tantsaha mpamboly ty tetikasa padapy amin'ity fomba fitantanagna maharitry ty tontolo ivelomagna fa indrindra ty doro tanety. Televiziona Malagasy Bealanagna. Makasika indrindra ny fanatsarana ny fambolena sy fitantanana maharitra ny tontolo ivelomany mponina ny asa rehetra izay ataony tetikasa padapy. Fametrahanareo fotodrafitrasa toy ny tohadrano izay manondraka tanimbary, fanomezana masomboly voafantana sy fitaovam-pambolena isan-karazany ho an'ny tantsaha. Zava-poana nefa ireo raha mbola mitohy hatrany ny fanimbanany tontolo iainana, indrindra ny toro tanety. Notetezina isaky ny kômina ireo tantsaha ny entanina mba hahay tantana maharitra ny tontolo izay iveloman' izy ireo. Nuna mafanzakana analiza nuluwenei zani avyandete satria mampasika moto ni moto mga turtaneti mamuntanraza mamunvavata ya wamtana mistanza tsagani arhitane mari nezata fontena rati ni turtaneti rafatsinenta neta tatu zaheli na itafadia mapeli mkasiki ni moto sinandala mtaneti tanbarnet filolan tanbarnet tutku antana tsara izy fotoana izao to miaramahita ny rehetra fa dia mandeha tsara ny asan'ny fitoram-panjakana amin'ny lalan'ny padapy. Raha izao no mitohy dia hiverina amin'ny endriny taloha ny tontolo ambanivohitra, ho rakotrala ny tendrimohitra, ho velona mandrakariva ny loharano tsy ho hitsoa ny tanimbary izay tototry ny atsanga ary hitombo avo roa na telo heny ny vokatra. Rongony ty isa ty miantoko ty asa ratsy nyireo tsy matahotody toy ny fanolanagna sy maro samihafa no tiezaka nataony mpitandro filaminagna nefa le nahatratrarany rongony tagny amin'ny distrikany Antalana o distrikany Ambanja. Aratika miaraka ireo vaovao. Vokatry ny fahazoana loharanom-baovao marina avy amin'ireo olona tsara sitrapo dia voasambotry ny zandary avy eo amin'ny vondrotompatry ny zandarimariam-pirenena tao amin'ny fokontany Ambondrona eto tampitanagna ny Antala tamin'ny tokantrano telo mifanakaiky ny rongonin'ny milanja efatra amby roapolo amby zato kilao ny fitambarany. Olona efatra ny tsy maintsy no samborina tamin'izany. Rehefa nataony fisambana trano a trano misy telo a dia nahitana an'ireo rongony miisa efatra amby roapolo amby zato kilao. Trano fanila no nahitana anazy io, tsy maintsy ny samborina moa zany trano zay nahitana anazy. Izay vehivavy ny anakitelo a ary lehilahy ny anakiray. Fivarotana rongony a sy fifoana rongony dia mbola fararangalana eto Madagasikara ka hotolotra ny fampanoavana ireo olonareo rehefa vitany famotorana. Natolotra ny fampanoavana ho maly alatsinainy ary voatazona amponja vonjy maika ny telo amin'izy ireo. Mbola karohina kosa ny vadin'izy telo vavy izay everina fa tompon'antoka amin'ny fitazomana an'ireto rongony ireto. Dorana avy hatrany izany ny alakamisiny ihany izay natrehin'ny lehiben'ny distrika sy ireo solotena avy amin'ny parlementa. Vokatry ny fidorohana zava-mahadomeligny matetiky miantoky ny fisiany ireo herisetra sy abebiagna isan-karazany ataon'ireo tanora na nefa zokinjokiny. Misy ireo efa mivelogna amin'izany zava-mahadomeligny izany tahaka ny rongony, mamboly, mamezivezy, mivarotro. Miezaka ny magnarato zareo regny nefa ny mpitandro filaminagna mba hamongoragna ny vokadratsy aterany. Etse de manao mafatrany ny fiaramiasa sy ny fanomezana mbaovao avy any amin'ireo le olona tsara sitrapo zany ty ireo zavatra ireo matoa tonga amin'ny vokatra ohatra zao zay dia misy foana ny fiaramiasa sy ny fiaramientana amin'ny sikaretsaretra zay kirakira ato anatin'ny sehatrny sécurité ty. Faharambefapolo klaosy dimanjato grama izao ny dorana teto agnatrehan'ny solondaigny fanjakagna taty an-dapa rambin'ireo zandary nanomboka ny volagna martsa roapolo sy roa arivo ka hatramin'izao volagna desambra izao. Ologno eniny voaroroy tamin'izany ary efa samy natolotra ny fampanoavana. Le zay koa ry mamaragna ty fampalambavaovaontsika tamin'ity androany ity ankasitrahako feninareo zay naharitsy hatramin'ity farary ary magnome fotoagnanareo amin'ny hery izao avao koa felomabe.